anisan'ny naberesaka kosa moa tato ato ny fandraisan'ny filoanandrom-panjakana anjara ao anatin'ny fampirizan-kevitra momba io ary dia manana ny ambarany ny sehatra iraisam-pirenena. C'est une affaire qui est d'abord malgache au malgache, et puis ensuite qui concerne les signataires de la feuille de route et les médiateurs de la SADC. Et c'est en fait une question que nous contentons d'observer. Et c'est vraiment une question qui doit être réglée par les institutions malgaches avant la communauté internationale. Rara malagasy ary tokony va malagasy samy malagasy momba fandraisana filoana andrim-panjakana ho anatin'ny fampielezan-kevitra. Hoy Andriamatoa Eric Mayoraz, ambassadeur-n'ny Suisse miasa somonina eto amintsika. Mijery ary manara-maso ny zava-misy fotsiny ihany hoy izy ny sehatra iraisam-pirenena. Ary heverina Andriamatoa Eric Mayoraz fa ny andrim-panjakana malagasy ny tokony hamay toe zavatra io mialohan'ny sehatra iraisam-pirenena. Mikasika amin'ny fampielezan-kevitra indray dia nambarany ambasadorin'ny Suisse fa milamy matreto ny fisotro fampielezan-kevitra ary manantena hoy izy Suisse fa hitohy izany hatramin'ny andro fifidianana hatramin'ny famoahana ny valim-pifidianana. Nosoritan'ity diplomaty ihany koa fa tokony hanaiky ny vokam-pifidianana avokoa na izay mpandresy amin'ny fifidianana na izay resy. Ny fifidianana izay ho totosaina ny zoma avizao hoy izy no hamaritra hoe iza no hitondra an'i Madagasikara ary iza no mpanohitra. Manantena ny arahamitondra sy ny mpanohitra miasa miaraka ho amin'ny fampiavianam-pirenena sy ny fampandrosoana ny firenena i Suisse.